De miarabantsika mpanaraka ny fandarana dinika indray isa-tokantrano amin'ny alalan'ny onjam-peo sy ny fahita lavitra ary ny tambazotra-tserasera isan-karazany amin'ny internet. Andriamatoa Christian Tabera no vahintsika tao anatin'ity fandarana ity, mpikambana eo anivon'ny antoko-kitana sy ny CRN ihany koa ary mpiambana ihany koa anivon'ny RMDM sy ny fikambanana vondrona fikambanana gasy leo. Famakafakana maro no entisika tao anatin'ny fandarana. Miarabana indray Christian Tabera tonga soeto amin'ny fandarana dinika. Eka. De voalohany indrindra aloha de faly miarahaba anao Zokobe Joël zay mpanentaka nyty fandarana ity. Tsy adino koa ny misaotra Zagnahary raha elaela tsika amin'ny rahalahy zay tsy nifanena teto de zao ndray moa ny toe-dara-pirenena zay miazakazaka dia misaotra besaka mba hoe nisafidy anay nareo zany avy aty amin'ny antoko-kitana Madagasikara zay membre ny RMDM araky ny voalazanao teo sy ny membre ny CRN sy ny Gasleo zay mba aneo hevitra indray eto amin'ity fandarana dinika ty ka dia sorana ihany koa ary miarahaba ny vahoaka malagasy tsy vaky volo ny mpanaraka ny fandarana na eto toerana zany na ny velany tsy adino am'izany ny miarahaba ny filoha Marc Ravalomanana zay lehibe ny fanoerana eto Madagasikara zay tsy tsikivy ary mitsaka foana par rapport ny taona zay ananany reny zavatra fa mbola hosokafana moa ny adevitra am'izao satria manana ny ambaranay zay avy aty amma mpikambana ao anatin'ny RMDM anay antoko-kitana zany ka dia misokatra ny adevitra tsika amin'ny rahalahy eto. Anomboantsika anazy Christian Tabera mikasika ny raharahany finoana eto Madagasikara niteraka resabe tato ato ny disadisa teo anivon'ny fiangonana Jesosy Mamonjy tafiditra tao anatiny hatramin'ny mpitandro filaminana. Sara tsy de fahita loatra reny, aona fahitanao an'ireny zavatra an'seho reny? Misaotra betsaka fa sady mandala le kasibosy moa zany mamerina manentana ihany am'le valanaretina maro samihafa tsy ny coronavirus ihany akory no anaovana koa eto dia manentana ny vahoaka malagasy ianao ihany ny tompony tenanao. Ianao zay mijery anahy io dikany arovo ny tenanao fa ny fanjakana fa tsy maharo anao tsony ka dikan'izany ataovy ny kasibosy elanelana ray metatra manasa tanana amin'ny savony zay ny antony anaovako an'ity teo ka hoy zaho hoe miverina am'le fanotaninao zay de tena raharaha Jesosy Mamonjy io zany fa za aloha tsy Jesosy Mamonjy fa mba mpivavaka koa ihany koa musulman fa tena ohatrany vaiakandrina reny sady mamenatra ny maharary zany izy reny zany taratry ny débat hoavy ny fifidianana eto Madagasikara raha reny débat tao amin'ny ainy amanjery raha vavinareo tao amin'ny dondresaka zany azoko resana eto zany tsy mampigadra zany reny zany taratsy ny fifidianana hoavy raha amin'ny analizy ny kitany Madagasikara zay membre ato anatin'ity RMDM ty zay filoha Marc Ravalomanana de nitaky ny kabarony tamin'ny taona lasa tany Tomasina ilaina ny dinika izy meloha ny fifidianana izy io zany ino maly iny zany taratsy ny fifidianana iny eto amin'ny firenena iny satria fifidianana ao fiangonana rehefa sakoroka be ohatran'ireny tsy hainy mandamina azy azonao ary misy miandany ny fanjakana raha reny tenin'ny préfet reny ka eto zany dia manome afatra ny préfet sahady zany mianticipe zany efa reny sahady zany ny mentalité ny solo tena mpanjakana any amin'ny mpanatateraka le fifidianana zany jusqu'à ny fotony zany azonao satria ny préfet de ny ministère ny intérieur no fe azy de etc de mambrema lazaina fa ny CENI reo chef pokotany zany mbola ministère ny intérieur nge zany hitatsika ny am'izao fotoana zao fa ka za zany miverina kely ateo ahoana fomba fahitanao an'iregny fomba fahitako an'iregny de mampalahelo ary mahonena regny za zany eto de manampy an'le côté avy aty am'le mangataka an'le hoe avereny ho fifidianana io fa io voka-pifidianana io na efa nandeha any amin'ny fitsarana azy rehefa voka-pifidianana tsy milamina tsy ampilamina dia aminay jeune RMDM kitany Madagasikara ary leony zany zay le mamambrany Gasleo koa leony zany fikafika zany hitanao ihany ny teny omaly fa tsy azo averina eto tsony fa ty émission sikasenao ty de eto tsika ny mamakafaka fa avereno ny fifidianana dia zay ihany mety zay zany fijeriny avy aty amin'ny Gasleo sy ny kitany Madagasikara zay membre atao anatin'ity RMDM ty ary leo an'izany safelika mpifidianana safelika politique mpifidianana zany avoaka malagasy tadidio tsara fa crise aorina ny voka-pifidianana foana no tranga teto Madagasikara tak zay ihany koa zany io resaka antso io zany ady tsy ho vita entre ny samby Jesosy Mamonjy nefany voaka malagasy io voaka malagasy ange hoe satria lazainy zareo moa koa an'le solom-bavambahoaka ny 5e nilaza hoe nandefa gros bras tao ony ny lehibe ny mpanoatra izy mivady tsy mariny zany tsy mariny zany tsy pahako marindrano zany eto fa tsy hoe nareo tsy mahay mifandamina idiranareo raha raha-piangonana nefa tsika dia etalaika izy zany hoe tsy mahazo mifangaro ny fiangonana sy ny anina nefa io zany no manaprofo fa idiran'ny fanjakana le izy de lasa
fampisakorokao zany le izy de mampalahelo zany zay zavatra zay mankahery anareo zay sosy mamonjy satria reo de vahoaka malagasy ary nanjay anjara foana am fampandrosoana ny firenena teto ninonina atao jara nisy zay sosy mamonjy foana teto dia mankahery anareo hoe milamigna miavana mifagnatogna fa zay ihany ny mamalagasy atsika zay na azoko ambara mikasika an'ireny satria fotoana atsika teriteriana ya anisan'ny vaovao nanamarika ny herinandro faraparany teo koa Christian Tabera ny fitsidiana nataon'ny filoha mpanohitra tamin'ny faritra avaratry ny nosy iny tany Tsiranana avy eo tany Mahajanga mitovitovy ihany le zavatra niseho fanakanana sy fametrahana mpitandro filaminana tamin'ny toerana rehetra izay neritreretona hoe isina fivoriana regny mako zany efa voalazako tao midondresaka zay niatrehako ny ministre ny gendarmerie amafisokety par rapport ny zava-mitranga eto amin'ny firenena any Aboazo any amin'ny districta zay misy ana Afarafangana misy olo maty folo andrahoiny ny dahalo agnatin'ny tragnonao dorany dahalo ohatran'izany tato Ankazobe andrahoiny mantao le olo azonao par rapport n'izany ve de nanakana ny flo maro karavalimanana zay anazy de toerana privé anazy tsy mila mangataka akory ary tsy mila mampandre fa ohatrany hoe izy flo maro karavalimanana andeha dego satria tany républicaine Madagascar aty ary izy manana statut manokana azadinoina zay fa ny flo ravalimanana de flo teo aloha zay naongana tsy nalany mandat raha ny tena légal zany amizao na légalité any aminy zany hoe ny fitondrana ny fandimy teo zany mbola tsy azo lazaina légal raha ny lalàna satria nanonga-panjakana de dimbo ny fanongana-panjakana de zao ny vokany ka hoy zaho hoe za tsy resaka an'izay loatra tsony eto any amin'ny concertation nationale tsika vao mifagnazava amin'io ka ny tiako tenenina de hoe ny flou ny RMDM ny rodobe ny mpanohatra eto Madagasikara zay efa neken'ny flou zay mitondra am'izao fotoagna zao tao amin'ny débat hoe hoany a flou de ny hoe raha vo zany lano izy de ekeko Andriamatoa Marc Ravalomanana ho lehibe ny mpanohatra tokony hoe eo anivon'ny parlement tanefa io fa tsy tohitsony la devitra ny avy eo hoe zay kaery zaleo anefa zatra le safelika politika zokobe ka zay zavatra zay zany no mahagaga anay am'le toetrany le flon république sy le pombazy za zany mametraka fotsiny nandeha izy tany Dego ino ny zavatra nahazo azy tsy voandro any any izy nandeha tany Dego dia ny tany Dego voalohany atao anaty trano le nisakatanana efa nisy dia ny tany nijery ny fananany mpiteny sasany tamin'ny 2009 il y a 2 ans 3 ans zay anoana de ity ndray du politique eo amin'ny resaka redynamisation zony zany amin'ny tany démocratique satria hiatrika fifidianana ny antoko zay misy azy de ny tim zany de ny tanindrazany ambonany Madagasikara satria efa miverimberiko fa ny tim de mitsinjo atrany ny fampandrosoana hatram'izay teto amin'ny firenena ary mitsinjo atrany zany ny filaminana eto amin'ny firenena ny tim zany de tanindrazany ambonany Madagasikara ny te tanindrazana ny iombonana ary ny em de Madagasikara ka izay ny mampivondrina anay ato mitovy ny fomba fijery amin'ny hoavy ny firenena aza jerena amina resaka taona fa mbola mamerina ny président tany any Italie 90 ans mbola eo dikany efa namena pouvoir ny tanora mitovy amina de ny président Andry Nirina Rajoelina zay nandrasy endrika ny avy politique ny tanora eto zany dia mialatsiny miala fondro am'izay tanora fa aza jerena amin'ny tanora na ana fa nitsaiky efa ny tokony jerentsika hoy zao hoe ny flo Marc Ravalomanana zay nitondra teo aloha naonga atsika zay mbola tsy navita mandat ampy zay antsonjay zay nataotsika frongo zay niaraka tamin'ny 2009 zay fa surtout ny flon république sy zay anareo mbola momba anazy am'izao ka hoy zao hoe ok zay fifidianana anatrehana afaka hery taona amin'ny septembre izy efa mametra pelany ny flon république io dikany flon république io zany dikany aleotsika mba ho isy apaisement soivany ny fahasaranam-bahoaka zao hiatrika ny fifidianana io fa ny mampisy apaisement zany de io dinika nationaly io ihany ny dinika nationaly sy fitadava seza io Andriamatoa Flosy ho anareo pombazy sy ny firongony fonareo misy matahotra sezanareo fa ny flon république efa accordeny io dinika nationaly io araky ny mba fa mbola tsy tataratra nefa zay Christian Tabera am'izao fotoana zao hoe tena andray anjara am'le izy tokoa ve ny io zany zokobe ny fandraisana anjara mako amy raharam-pirenena de miankina aminao ihany fa tsisy olo mamorse anao amin'io satria sy raha tokantrano ka hoe tsy maintsy manao an'io anao na tsy manao an'io anao fa amiko manokana tsisy mamorse ny mpitondra fanjakana hiditra amin'io fa teto mbola averiko foana zay tsy tiany le ministre ny gendarmerie ny tenen'io nisy foana ny résolution teto nandeha ny tamy 91 nandeha ny Hervé Larasalama tamregny de nivoaka le résolution hoe panorama de naterina ny fitondram-panjakana de tsy de nanaiky le fitondram-panjakana tam'izay
ny amira dideratsiraka mety nanaiky any a tany anatin'ny tany a fa misy eo aloha eo le avant-garde ao amin'io présidence io tsy nanaiky de nitaterina nanao démocratie ny vantana teo amy 13 mai le vahoaka de natonga le diso nitatitra andeha itaky an'igny fanatanterana n'igny résolution zay nisy igny zany ka izay raha zay ve tiasiky iverigny eto andriamato filoha aiza zany gny le fasanareo rehefa avy eo satria rehefa tonga amizay faziny zay moko izy iziko be tsisy ifakaitany eto ka hoy zao hoe tsy tsara zany tsy tsara zany fa andao tsika hiditra amin'io fa na zay manao an'io ange tsy fatahorana ianareo na hoe zay te akaseza fa zao koa e am'ty resaka seza ty akaseza ny mpanohatry e fitopolo taona telo amy fitopolo taona filora valimarana mbola tsy leo seza ihany e io a na tsy ho iverina filohan'ny repoblika eo mandra-pahafaty efa tsy sahiragny efa de manjana ny se fianakaviany oka azava aminareo fa fitiava-tanindrazana anazy mampizoro eo fitiavagna asika tanora ho avy ny firenena mampizoro eo fitiavagna ty tanindrazany ty mba sy hoviravirainy sasany zay mampizoro any filomarika ravalimanany raha aminazy manokany haiko loatra satria mba matetetika any zay mianaka mifampiresaka hoe ahoana ty andaminana any ty aminareo antokokitana Christian Tabera fa fanene foana zay fa io seza io koa aloha tsara mafisineta fa république démocratique any Madagascar fa sy république monarchique na république islamique azonao république démocratique zany ifandimbasagna io seza io alalany fifidianana fa nandigny fifidianana ve sika tamy 2009 na andro fifidianana ve sika tamy 2018 nagnongangolo foana ne itiky troupe sy ty atropo ty filohan'ny république ty sy izy mitondra io azonao ka rehefa tsy mety tsony ve zany fitantanana firenena raha manana de ho avela amizao ve zany ny firenena ka izay enaleo e vahoaka malagasy de eo le introduction hoe miditra amle resaka gasy leo nijoro ny gasy leo androany de hoy zay nareo gasy leo reo tety faritra tety institution maromaro nareo le izy zay de io seza io zany araky le voalazako teo ifanibasaka io e tsisy sezany razambeny mapara tsisy any abany mapara sisy any mamany mapara fa seza sady sany babanay sany mamanay sany razambenay hodongianay eo rehefa tsy mety ny tantana de miala zay negnanay gasy leo e azonao sisy mandovan'io eo fa ny amiral dideratsiraka 20 ans au pouvoir ara ino nefa ragna any amin'ny dinika nationaly sany amy réconciliation nationale sika amresaka an'io ka io ka izay zavatra rehetrarehetra zay zany ena tonga ny fijorona force vaovao avy aty manatevin-darana de ny gasy leo zany mitaky ny fialan'ny filohan'ny république sy ny androm-panjakana misy eto amy tany république ny Madagascar mbola tsy tena nyresanareo zay hoe fitakinany fialan'ny filo zay Christian efa nyresana izy io a fa mampiasa ny intelligence nay a zahay avy aty amy gasy leo a de mampita zany a satria misy rafitra démocratique eto a ny androm-panjakana de mandeha processus démocratique le izy de napahafantatra fotsiny aloha zahay tamy voalohany de efa vita ny fampahafantarana zay ziskany amy mpamatsy vola satria reo tsy azosika elagna satria miara-miasa amitsika fa amizao zany amty semaine ty na farafatarany amy semaine ambony io efa mivory zany ny ao amy gasy leo zany ny aty amy gasy leo zany dia hiditra amizay amy tena plainte contre an'io fitondram-panjakana io sy ny andravany ny androm-panjakana amin'ny alalan'ny fampiasana an'izay lalàna zay zany ka hoy zao hoe aiza zany no apetraky io apetraky io a any amin'ny HCC ndray mandeha apetraky io a any amin'ny HCD haute cour de justice ary apetraky io amin'ny androm-panjakana zay mbola sy teneniko eto anao saisine ny HCC sy ny HCD amizay zareo sy afaky mifaniliky ohatran'le valitenin'ny HCC teo zay nge isorako anazy aloha eto fa zay nge mbola tsy nitory fa mbola napahafantatra fotsiny andini-dalàna zay vohitsakitsaka fa zao ny anazy folo na mihoatra ny folo fa nanonganana ny président zavy tetany amin'ny alalan'ny empêchement ne zavatra tokana ihany varena amy tourné anao varena zao anao tsy voasigny ty zavatra anankiray ty de tratrany empêchement anao président rajonary mampianina tsy tao anatin'ny heritaona dia tsy tafapetrany ny HCJ de io resaka loi ny resaka lalàna momba ny fifidianana io motif anankiroa ihany zany nanonganana azy oalaoala teo atsikany tamy 13 mai teo nitondra vatapaty fa raha amizao moa zany nitondra vatapaty de manao akory izay le teneniko hoe tsy tsara lahataka zany ny avy aty amin'ny RMDM zay taritiny filomarika ravalimanana tsy tsara lahataka ny raha tsy nataon'ny taloha tsy azo atao référence ary tena masika mihitsy izy aminay amizay anatra an'izay misy message ampitainy foana eo hoe nareo zay miaraka amiko dia ny ratsy taloha avalony
fa oka tsika ibanjina no avy ny firenena zay foana zany izay no mahatonga anay mbola somary manao kadansy solo io zany fa raha ohatraezaka nanaraka ny ara-dalàna foana nareo aloha ninina filo marikaravalmarana zay filohan'ny fanoerana eto zay manaraka hierarchie de nandeha izy tany mahajanga araky voalazanao teo nandeha izy tany dego araky voalazanao teo niarany atsonjay zay sy tokony atao aminy satria ny filoha ravalmarana manana statut manokana fa tsy mitovy aminay azonao filohampanjakana izy filohan'ny repoblika mihitsy ara filohampanjakana mako hoe mi-exercer les fonctions ny chef de l'état zany dikany manana ny zony manokana izy matoy izy nomenao miaramila 12 mahery angamba tsy haiko miambina azy matoy izy omenao karama manokana amin'io matoy izy dotevanao trango matoy izy dotevanao tomobily matoy dikany zao ranga rehefa tsy agnaika anareo de manova lalàna vaovao tsisy ny fanoerana etotsony aleo zay rasanareo de lefaso fa sy azonareo atao an'io ny filoha marikaravalmarana zay lehibe ny mpanohatra miaraka aminay aty fa zahay de vonina zay avant-garde satria ny atao amin'ny fanaovana politika ohatrany baolina ihany misy ny avant centre misy ny demi misy ny défense ary misy ny goal zahay zao zany ny avant centre attaquant avatiky amin'ny fanoerana zay hiatsika an'ireo goliata reo fa zay davida fa zay tsy matahotra an'ireo pilotro any aty aminay azonao pilotro a fa zay de matoka any-Zagnahary hitambaragny fa ny marina io zany eo miverina kely amy resaka jesosy mamonjy ny résultat ny fifidianana ange ekeny fa aboay io izy le fahamarinana avoay le fahamarinana ka io zany ataky mbola tsisy zany io fahamarinana eo to Madagasikara araky ny tenin'ny amiral dideratsiraka pe asona am de isa fotifoty eto foana ny problème eto amin'ny firenena mitady an'io marina io zany ny mampijoro any gasileo sy ny fanoerana avaty amin'ny RMDM atanke tsisy io tsy mahazo alefa io fifidianana io satria sao de anjary lomilominy jesosy mamonjy io valim-pifidianana io raha vo io alefa eoolaambaty de fa tsisy fakahitagna fa nany préfet aza miala tsiny miala folo ray aman-dreny na igny solan'igny préfet mety aniry volo tampoky raha vo raiky tsy sakoriky satria aizany ilefasako azonao io ne ilefa daholo ndre mato filoha anao filoha andrajoela tiako tenena ilefa aby olo rehefa avy eo fa anao raiky etraparany eo ka mba eno ihany ny resaky ny zandrinao Christian Tabera androany miresaka aminao misadresse midiranao agnatin'io contexte na dinika national satria efa mafana ny atmosphère eto amin'ny firenena mialohany io fifidianana io raha ohatra ka mbola ho candidat anao na tsy ho candidat azy ianao mety manana olona ho arotsaky nareo de sms miditra aloha manadio sy mandamma le terrain ilalovantsikatsika zay vao mba afaka mandaka baolina ara-dalàna tena arasendra tsy misy ny dinika nasionaly miavy any aminy tsiraranay fa ny atisy mesy misy ny dinika nasionaly araky le voalazaka anao teo azafady ohatrany raha hoe mandeha ila le izy ohatrohatra mandeha ila ka tsisy mpitondra zao ama olana ave zao tamy tetezamita 17 novembre 2010 nanao an'io constitution unilatérale io zay mampididozan'ny firenena amizao misy problème sa sisy problème misy ny problème amizao tsy afaka hitatanany tsy afaka isany le lalampandrenana vorokosika izy azonao amin'io na loi électorale io niainga tamy fifidianana 2013 misy zay ny candidat Jonard Mampianina tam'izany filoham-pirenena teo aloha no notoanany zareo quelle base de loi ny organisevagny an'igny fifidianagny tamy 2013 tagny misy ange ny fomba fijery ny kitany Madagasikara zay membre ny CRN zay mivondro gnato amin'ny RNDM sy ny gasileo no tsy nety le organisation ny fifidianany satria io fifidianany filohan'ny république io zany misy base na misy lalàna fototsy iangana tagny zany gnefa tsy nazava le izy dia savitaka jusqu'androany isika zany izay le hoarenina izay le mampijoro an'le gasileo avaty aminay zany ka noho zany andao aloha élection vote constitutionnel aloha no apetraka zay vao miroso atsika zany hoe fifidianana inona ohatrany hoe alaiky fotsiny atao viarana fifidianana chef pokotany fa zasolosoloana satria miangavy fotony ake ny fampandrosoana de miangavy fotony koa ny fahefana zany anateteraka an'izay fampandrosoana zay ka hoy zao hoe tsy ataotao fahatany satria firenena ny raha resahany io fa société ka dikan'izany de miainga avy agny misy zany izay le ampanatsona an'ireo avasika fianakaviasika na hoe vondrokery politique maro samihafa zay avy any amin'ny faritra satria misy mivoy ao zao état régional misy mivoy ao zao hoe état fédéral azonao dikan'izany efa tsy azo idivirana tsony zany même fa zao ange même nene tamin'ny andro ny fanjanahana taloha taprenzay ity Antananarivo ty misy nakasitraka état fédéral zany ity
sao de disotsika fa zao niendrikendrika nanaovana an'le état fédéral taty aorina zay tsy anomezako tsiny an'le lidera teto sy le vahoaka teto no ny manipuleny sasany oentina andrasiny aindraka ny régime amiral dideratsiraka ho azavaiko fa any amin'ny dinika nasionaly fa tsy vitatsika eto kely ny fotoana eto azonao fa am'izao fotoana zao dia metimety kokoa raha ny fiheverako satria zao ny tantana commune tao ny nainy lalao ravalimanana somary saisahirana izy tao amina resaka fako fotsiny aza nasahiraka anazy inona ny atony satria io etra retraretra eto na etra tany na etra trano na etra na inona maro ny etra sy miditra ao amiko amiio tonga de any amin'ny trésor mpanjakana de any de ny ministère ny rano ny baiko azy de zay tiany atao ka raha vao tsy mifanaraka raha vao tsy régime zany mifanaraka fa zao ndray nefa no contraire mbola tsy nahitako tao anatin'ny enimpolo taona satria nivoaka ny Antananarivo de mitsipaka foana tadidio zay mitovitovy amin'ny farafangana ihany koa izy na i manakara ny vahoaka ny Antananarivo raha ohatra ny timany ao de afa ny ato amin'ny be ny tanàna ny Antananarivo azonao zay nisy ny filora joelna de raha ohatra ny fa tam'ty zany ny forcena zany normalement ne tokony tim amin'ny alalan'ny secrétaire général ny tim ny tokony hoe raha ny fividianana andeha normal fa iny moa zany nijikiny mbola vary mangatsika mbola vary mangatsika reny satria resaka fividianana ty homanitsika afaka heritaona ty agny ane le ilagna an'le dinika nasionaly fa tsy hoe fitiava seza na fitadiava seza fa io ndray ry Christian Tabera sy ny kitany Madagasikara sy maso beny tsy ahita plasy raha tsy agnatin'io rotaka io zay vao hita plasy non sy zay fa andaminana no aviny olona zay mifidy zay hitondra eo amin'io régime io satria raha sy crédible anao zao ndray moa zany ny CENI de nilaza hoe tsy maintsy atratrarina ho izy ny tsy haiko hotely tapitisa tsy haiko eo angambany ny hoe mpifidy vaovao mifidy vaovao azonao io zany eo anelanela zany mety misy raha hitapitisa ndray zany atao en jeu zany amin'io idirana forcé ahoana natratraranao zany ny opération karapanondroloza mbola sy mikomansy satria ny filora valimanana tadidio tamin'ny fanambarany reny de ny teny hoe misy ho izy fidy 3 millions 5 à peu près 4 millions any versafidy sady tsy mahazo mifidy noho ny tsy fananany karapanondro dikan'zany sy maintsy mila magnano opération karapanondsika zany mifandraiky am'le refonte ny liste électorale zay io vao milamina fa sy hoe agnano refonte na liste oui fa sy hoe agnano refonte ny liste électorale fotsiny ianao dia anaovanao film ndray le izy de amoaka ny tiky telo tapitisa ty anao ora nefany azonao le izy karapanondro tsy mivoaka ka zay le izy zany ka mila zany am'zany opération karapanondro zany mila fitsarana mitety voatra zany ahafahan'le na de eto manodidina Antananarivo ane misy sy managny karapanondro ndre de eto ampovoany dikan'zany zany mila any amy telo volana efa bolana enimbolana any zany dimy volana fa raha raisina daoly Christian Tabera zany zavatra rehetrarehetra zany eo ny refonte eo ny opération karapanondro ny dinika nasionaly ny référendum zay hoe afahana misafidy lalam-pandrenona vaovao tsy efa hita taratra ve hoe mety hiemitra le fifidianana filohan'ny repoblika sa mety tsara kokoa hoe miemitra fa azo antoka no izay hoe mandroso amin'ny fotoana io fa tsy fanarahana raha miemitra ka hanatsara ny zavatra tsisy olany zany nivoaka malagasy rehefa agnazavanao zavatra marina sy mahitsy io tsy fahamarinan'io ihany ange le laingalaingany safeliky na impanao politika za anatiny finako amina revoaka malagasy zay za aloha anatiny satria za mpanao politika eto mitondra ny hevitra rehefa azavainao mivoaka malagasy ny antony tsy maintsy moran'io de milamy mivoaka malagasy fa zao ny asa sosialim-bahoaka kosa tsy maintsy hojerenao akaiky azonao dikan'zany tsy atao mamegna tsy mampiemitra an'io fa tsy hoe rotorotona io de fanampavoziny eto asika tonga de teneniko mahisy ho isy didimena voziny vaovao eto satria sy misy olo hagneky an'zany fitondrana am'zaozao andeha verina eo zay le izy zay ka hoy zao hoe aoka atsika tsy ho tonga am'zany zay ne le irarako hoe tsy ny 2023 ny mamaika fa ny filaminan'ny fifidianana hidirana am'zany 2023 zany na 2024 na 2025 izay raha lazaina fa hoe zay ndray ny manemitra azy tsy olana fa raha ohatra ny manemitra anao ahatsara zavatra mba hisiny ny crédibilité ny fankatoavan'ny be sy ny maro zany an'zay régime hitondra eo sy le olona hitondra an'le régime eo zany dia mandeha zay le tenenako hoe miditra amina fifidianana lalam-pandroena alohatsika miditra amina refonte na liste électorale ary ny zava-dehibe ao anatin'ny refonte liste électorale de io resaka opération ny karapanondro am'zay zany mba moins les dégâts za tsy manao hoe 100% tsy hisy problème fa mba moins les débats les dégâts azafady fa diso ateo zay fa hoy zanao hoe dikan'zany zany hoy zanao miemitra mety tsy voatery fa teraka ihany nefa 2023 zany nge fa fatapatatra ny résultat ny sasany ny HCC anazy
ny seni anazy de mambramany seni efa nisolosolona daholo ny chef pokotany ny intérieur am'izao moa de mampalahelo am'izao sy fandripalemagna zao sisy asany misy fa magnomagna ny fividanagna io sady dao izy i ministre intérieur nga mba hitanao zany mba hitanao misy filaminagna akazobe sy filaminagna farafangana sy filaminagna dans tous les régions dans tous les districts sy hitanao mihitsy dans tous les communes sy hitanao ny ministre intérieur nefa izy lehibe ny filaminana agnatiny ho azavaiko ny hevitro zao ny mahampisan'io sy fandripalemagny sy voafe io amy mahazanaka administrateur civil na de classe exceptionnel fantany zareo zany tabera zany zokobeny zareo zao o mety ho tezitra anandray ny gendarmerie eto na ny polisy pirenena raha vao ministry ny filaminana anatiny io de ataovy DGPN gn'eo raha vao seg io de ataovy commande ny gendarmerie gn'eo de misapote azy eriky ny ministre ny intérieur sy ny ministre ny défense point barra de milamigny io ino gn'antony zao gn'antony io mifampierigny reo rehefa sur terrain agny satria efa sambanagny ministère de mifampigeste mifampisozo any ka le fifaninanana ny be indrindra fa tsy le baiko mandeha sous forme fosiny zany le préfet mandeha manangona n'le OMC na le moreg sous forme fosiny enony zala fosiny fa tsy de misy loatra manatanteraka nyreny baiko reny suivany tetibola zay ny affectena am'zareo regny ny affectena amy gendarmerie ane tsy ampy anina akory eo amin'ny tsy haiko angamba 25 milliards d'ariary tsy haiko entranzay ngamba zay tamin'io budget io ohatraohatry zay koa ny ato amin'ny fitandronan'ny filaminana atao amy polisy azonao de tiako tenena zany hoy izy ny filoham-pirenena teny avilo adiniko fa zao izy vao tadidiko tsisy crise eto Madagasikara izy fa mbola ho avy amin'io tsika rehefa avy eo satria nanambara ihany koa ny dirikabiny filohan'ny republika ny anabaviko baoniala vao ny avitra anabavy koa satria zay samby avy amy faritany fianaratsoa io kopakopatanana aminao fa diso raha nataonao iny ranabavy azonao anao zany dirikabiny présidence zany na dirikabiny ministère mijoe resaka politique mandamigny politique ny politique mpanjakana fosiny fa tsy avonao izy io ka hoy zao regny zany saiko enao koa zao koa zany mba manontany anao eto hoe mifanaraka ve reny teny filohan'ny republika reny tsisy crise izy fa mitady stabilité na mitady stabilité fa tsisy ny crise fa ny crise ty fitondrana ty ho atao any de le sakoroka any aminy ary hoavy zay raha zay hoavy zay ka na tsy ny gasy leo na tsy ny RMDM na tsy reo vondrokery fanoerana fa io vahoaka malagasy io ipirotsaka ipaipaiky arako bilagny miangavy amy tokantragnony agny de zay ve le tena crise zany fa ny azy zany tsy crise explosion sociale zany no ny olana tsy crise zany io aminy satria raha vao mietsika le vahoaka de andefasany mpitandro filaminana aminareo mpitandro filaminana koa efa nisy tety foana ny politika ny sambolivôly loatran'io raisy le baiko fa tsy voatery tanterahana raisy oa le baiko zay le hoe voaray fa tsy voatery tanterahana satria izay le mampigadragadranareo tsy afahagny rehefa aveo rehefa miova gny régime satria gne dinika politika sy gne décision sy gne résolution politique ao gne tanterahagny ho appliquegny na gne technicianna zany eto amy firenena de rehefa tanteraka nefa niny miretour le zavatra rehefa aveo de misy rasaina reo mpanao politika sasandreo tsy za aloha tsy ny filora valimanana tsy ny avaty amy fanoerana nareo sambinareo ao ka hoy zao hoe ampy zay en officier supérieur en officier généraux migadragadra fahatany amina décision nisy faezana mandray décision politika zay ny raha politika anay raha ngavelao aminay karaha nandeha tany Diego karaha nandeha tany Majengany filohan'ny mpanohitra de ny filoha marakara valimanana anazy ane le magro droany miditra agnatin'ny magro droany fa sy hoe nareo no miseho be tsatra manaka agneo miaraka amin'gne fitaovam-piadinareo de ahoana moa zany raha ohatra ka za tsy hanohy an'izay fa ianao no manohy azy hono Christian Tabera efa taona maromaro nareo Antonio Serena nivoian'le resaka hoe fampiavana pirenena raha zany zatra rehetrarehetra nyresantsika zany zatra nitondrana fanazavana teo tsy hoe tsy tena mbola hoe lavitry ny afy vengy tay ahoana ny mety isina fivana pirenena zazatra tena marina anao izy io moa zany nisy tao amy Serena dia netiny filoza Felibera zany agny izy ary misy afatry ngeza be entre an'izy amy filora valimanana tamin'io dia lasa moa izy fa izy ny lasa fa ny fotokevitry ny jorony mbola reto zay zanaka manjafiny mitondra zay fotokevitry zay de ny fampiavana pirenena lavitry ny afo izy ny kitay ozy anao teo tena izay ary de tisy ka zao any koa teniny amiral Didier Ratsiraka
sy maintsy misavorovory ve izy vao milato le malagasy satria o izy slogan vaoaka malagasy izy na ny fomba fitenin'ny malagasy hoe nisy avorovory ndraiky ilatony angatsy maintsy misavorovory izy vao milato e ka hoy zao hoe reo zany a ny raibeko politika zay ny cadrena de hoy zao hoe maka karazana référence fotsiny azy zany nisy avorovory tamy 91 firy ny maty zay vao nandeha ny accord de panorama nisy avorovory tamy 2001 2002 firy ny maty zay vao ohatran'io nisy avorovory surtout tamy 2009 firy ny azon-draha firy fanagnagny simba ohatran'zay ihany koa le savorovory tamy 2018 zay nataon'ny sasany mpitondra tam'zany hatran'zao mbola be debe tsy tafody eto Madagasikara ka zao e efa misy tafody any aloha zany io fa misy mahazo fampiatsonany amy bianco ndray sasany azonao o zay filoam-pirenena teo loatra hatram'zao tsy tafody zay le izy zay ka za zany zao e onao ny fihavanagny malagasy satria tsika eto ihany managna an'io slogan na fomba fiteny na voambolana fihavanagna io dans le monde sady tsika koa isoragna zagnahary fa natokany tsika na de afrikane tsika dia natokany ho ato anatin'ity saedena ty i Madagasikara dia vehivavy tsara tsisy pakavady ovoan'ny basina rary fito zany izy io amy fomba fiteny aminay agny miala tsiny miala fondro aza vira viraitsika mpanao politika ohatran'izao enositsika ty satria ino antony tsisy biby masika ato tsisy lion tsisy biby lava masika le miampaozone de maty anao tsisy ino zany hoe ity zany a raha nieritreritra azy zany matory amin'ny alina ity zany a zokobe gnatao hoe sahany edena na de mbola tsy hitako raha zany azonao fa ninagna an'le poma voararatsy azy hoanina atsika io de zay mampisavoritaka atsika io de le lainga no mifafiato de le tsy fahamarinana de le fankahalana zany dikany aminay kintany Madagasikara mamy raha ao agnatin'ny CRN satria resaka réconciliation nationale napetraka ao teo tanao niezaka ihany angeny CFM fa tsy afaka manao niezaka izy satria no ny gn'antony le texte mife azy filan-kevitra izy fa zao a atsangatsika ao anatin'io dinika nasionaly io amy fomba ofisialy ny tena vrai CNR zany CNR zany mitovy amy CRN tena mpanatateraka fa tsy fakana hevitra io zany managny droit de veto misy amy fanjakana satria ny mpamatsy vola de fa nilaza teo zay dommage d'intérêt rehetrarehetra ozy ny 30% ny voaka ny fanjakana malagasy ny mandoa azy fa tsy mbola nanao démarche misy simba ny tikony sasany simba ny triple ny sasany simba koa ny anah simba koa ny anao zay mijery anah io tsy mbola nisy récupération ange zany mbola ratsapo satria zavatra ny velomanao amantona nisy mban'ny sasany za mbola tsy resaka ny fananam-panjakana zay io hoe ORTM am'izao fa ny victime ny crise voilà ny MBS ao anatin'izany koa resako zany azonao tsy hoe ao anatin'ny tiky radio télévision ny MBS tsika ty ako miresaka an'izany zavatra réalité ny zavatra resako eto tsisy zavatra anina ka zay voadona am'izany elako tsiny hoy zao hoe ndao tsika hamerigny an'izay fihavanagna malagasy zay ao anatin'ny concertation processus lalana zany atongavana any amy réconciliation io et fondation de la nation fa aza atao an'io satria tsika zao tsy fondation ntsony araha ny resany eto fa micréer manangana mihitsy zany vaovao zany hoe mamorona mihitsy ho firenena malagasy atsika hoe gasy manao akory moa tsika ty mifampisara vela sy ato ny gasy mody miady ny vazaha mody miady fa ny gasy mody mifankatia de ravany arenatsika tateriny sasany agny misy zao oarina am'zany zay mpanohatra ave zany sy mbola nisy tao anatin'ny enimpolo taona tamy républikany nandalo ka hoe volamena ao anatin'ny département ministériel anatina coffre ihany koa ka manjavona ny 36 kilo sy ny valerana vatosoa mbola tsisy zany mbola tsisy hoe any an Afrique du Sud efa niteneniko taminao teto zay jerevo io 73 kilo io fa any io de manjavonjavona de any de tsaitsay jerevo io 36 kilo io fa tsy any amy votony manaintaina amin'io ny tiako tenenina amy tsy any amy votony manaintaina tsy le nanao azy le migadry agny 12 io DG maromaro azonao mba miresaka mba misy investigateur ihany tsika manao zavatra recoupement tena vrai mandeha ty fa mitomany daholo ny fianakaviana io sy zareo migadra ao hafa ny nanao anazy hafa ny migadra ka dikan'izany ilana révolution zany zany ilana tolona mahavaivay fivapenitra mahery vaika eto amy firenena azonao na de moizana igny aza tena teneniko eto fa ny gasy leo sy ny RMDM zay miaraka aminy de miroso fa tsy ty fitondram-panjakana malemy ty sauf ny miaramila miaro azy fa misy koa isorako anareo tany filaminana zay tsy miady aminareo fa nareo de avanay satria avy aty amy vahoaka nareo verina aty amy vahoaka fa mifagnafagnanara ao avao zany nareo satria misy mpitany filaminana efa mba mafinaritra ihany ao tonga saina ihany ao fa za tsy teniny anarany eto
misy officier supérieur, misy officier généraux, misy officier subalterne, ary misy ny sous-officier aminazy reo mba mifanafanakala hevitra eny ihany. Ohatran'izany koa nareo am'syndicat mpitsara isoragna e fijoroanareo amin'ny ministère ny fitsarana amin'ny zavatra tsy manjara amin'ny syndicat mpitsara zany e hoe tena tiato isaky domaine zany misy ihany ange zokobe no miezaka miova ao anaty fitondram-panjakana io e fa raha kofa n'le raha matoray porte-parole ny membre ny gouvernement zay de ohatrany tsisy zareo regny ka na izany na zany azakivo nareo fa mijoroa zany ary zay baky-pitolomana mijoroa izy ka saia mijoro mitondra an'izay fahamarinana zay avec preuve ka za zany eto dia manafatrafatra raha eo nareo dans tous les domaines any amin'ny administrateur civil eky aloha anazy satria namana Paolo zay président ny administrateur civil mbola misy tsy manaraka an'izay baikony na fandaminana zany ao ohatran'izany le préfet tamin'ny alina hoe io ny anay io ny valim-pifidianana io ny anina de manao recours nareo zany de andriamato préfet mariny anao lame double tranchant sady général ny gendarmerie anao no administrateur civil ambony ka dikan'izay raisa aloha le placen'le maha administrateur civil anao fa aza de any am'le général ny gendarmerie fa za koa na miteny an'izany eto be da be ny fianakavianao misy gendarme mahafinaritra officier supérieur officier subalterne officier généraux manao kompatanana za fa azoko daholo reny message sy ny fitarainanareo reny ka za zany eto dia mitondra an'izay feo zay hoe okitsika andriamato filohan'ny république ifantatray fefanekenao ary maneky an'io dinika nationaly io anao misy dinika restreint agny zay tsy hoteneniko eto am plateau fa fantatray fefa manaiky an'io anao taterao décrétevo hoe ovina tsika tsy ho ela avan'ny rentreny fivoriny sy olombavambahoaka tokony efa ho tanteraka le dinika nationaly mba hafahagny miroso amy fampandrosoana zay fa zao aloha aza mampanantena tsony ianao de don zany takalon'izay aza mampanantena foto-javitra asa aza mampanantena hoe amboariko reny 13 tsy anao politika tsony ao raha tsy vita io aza mampanantena tsony aloha fa andao eky aloha tsika hiditra am'ty dinika nationaly ty mba andamina tsika firenena mbola averiko foana tsy sezany razambe tsika io seza ipetrasika io tsy sezany dadabe tsika io tsy sezany renibe tsika io tsy sezany mamatsika sy babatsika io ka hijikina tsika eo rehefa tsy mety ny atao dikany miala zany moramora ohatrany nangalatsika any tamy 2018 tamy 2009 de malala fomba le olo de niala de nisy ny transition nisy ny tetezamita rehefa azavaina amy vahoaka ny tsy maintsy idirany firenena ao anatin'ny bloc opératoire de ny tetezamita rehefa azavaigna aminazy io manaiky io vahoaka io fa tsy hoe amitatseza reo mpanoatra reo ireo tsy mahita toerana zao anareo ngana hita toerana seza normal ve io ipetranareo manontany anareo androany de valio rehefa tezitra ana de mamalia hoy zao hoe seza normal ve io par rapport ny différence de voix 2 millions 500 voilà tamle fividanana teo fa isorako any filora valimanagny ray aman-dreny izy de nation na ray aman-dreny de oka aloha ilama aloha aloha jerentsika ny ataony zay ne dikan'iny diplomatiquement ka verina tsika zany am'le teo hoe lavitra ny afo izy ny kitay ozy anao tamy resaka réconciliation nationale tsy avy aminay avy aty amy filohan'ny RMDM sy ny membre ny RMDM sy ny gasy leo sy ny kitany Madagasikara na ny CRN ny mahalavitra ny afo ny kitay ny fampiavana-pirenena fa avy amy zareo zahay koa aloha zany araky ny tenin'ny filohan'ny amiral Didier Ratsiraka zay fitiava ty izy tsy azo atao forcé avao ozy ny teniny any Atoliara fa rehefa tsy tia fihavanagna izy de mandeha amy lalan'ny fahakalana izy rehefa tsy tia fihavanagna izy de tsy mandeha amin'ny concertation azy fa zao tsy mahasakana ny concertation zay efa engagé ny vahoaka malagasy hiditra amin'io tsy maintsy mandeha zany ny concertation nationale ho atsika vahoaka malagasy fa aza mataotry nareo satria ao anatin'ny concertation nationale sy dinika politika politicianina rery any fa agnatiny dinika économique agnatiny dinika sociale ny dinika sociale zay hoe ahoana ny anatanterahana ny fampananan'asa ho an'ny tanora ho avy ny firenena zay nampanantenany ty régime andry ny rena radio ty sy ny tao anatin'ny vina sy ny EM tamy fotoanandro zay nitenenany mihitsy hoe tsy tsika ozy indram-bola fa tsy karaha ny mampindram-bola ny Comore tanteraka daholo ve zany miala tsiny miala fondro miala saloy fito ozy ny amiral Didier Ratsiraka fa zavatra niteneninao ihany andriamato filoha no averinay tanora mitovy aminao manontany zany zay eto de ho izy izao adiniko ny communication ao amin'ny FB moako de manao hoe allo ro ranga mitany deuxième mandat izy fa nareo ve de tsy andry an'io fa allo deuxième mandat resaka mena mandat tsisy olo sagnagna eto ka andeha agnome mandat gn'olo sy mahay raha gn'olo sy mahay ny priorité sy gne urgence ny vahoaka malagasy zay
namana zao eny ary ia efa voaresakytsika daholo no hevitra tokony resantsika Christian Tabera fa nazanatsara omeko minitra vitsivitsy ianao hitondrana hafatra sy fitona ho an'ny mpanaraka ny fandarana ty fitona angamba voalohany aloha de isoragny gne anao zay nanasanay teto zany sy ny technicien ampikirakira ny vata marobokitrao zany napita gne feo sy sary agny amin'ny réseaux sociaux na agny amin'ny aina amanjery agny isoragny satria zagnahary aby natotosany zany ary dia misaotry koa zany ho an'ny vahoaka malagasy zay nanaraka an'ity fandarasika tandroany ty satria raha-pirenena izy ty isoragny na agnagny apita zany nagneto toerany miala siny miala fondro miala saloy fito ao fa zay le maha Christian Tabera le maha Tabera rehefa maneho hevitry tonga masika fa tsy hoe zavatra ratsy akory no zavatra resagny eo ary tsy magnambanimbany olo aho eto fa miteny zavatra réalité eto amin'ny firenena fotsiny fa mialatsigny amitsika rahalahy ranabavy fa ny tarapeoko ty gorgeako ty somary bebe feo rehefa mivoaka sy lagnan'ty micro ty akory ny aza fa zany akory tsy fampitahoragn'olo fa miteny an'le marina ary io marina io tsy zakany sasany de zay ny mahatonga azy misambolyvolina io ka hoy zaho hoe any amin'ny filohan'ny republika foana ny satria any aminao tsy apara aloha raha vao misy zavatra tsy manjary eto ekeo le dinika nasionaly ekeo amin'ny fomba ofisialy manaovanao décréteve le izy ovina atao anatin'ny andro visivitsy fa rehefa tsy anao ianareo de ny dinika nasionaly matony FFKM resaka fiangonana moa somary adinika kely izy teo fa misy problema koa ny ao amin'ny katolika am'izao nono nataony zareo ze zavatra idiran'ity fitondram-panjakana ty za problème jesosy mamonjy problème katolika tsirabe problème amin'io resaka kolera io ka hoy zaho hoe tsy vita ny débat randroany fa dia manome fisaorana ho anao so an'ny technicien ho aran'ny vahoaka malagasy zay nanaraka na eto toerana na nivelany ialako tsy ialako fondro zay teniko nandona Christian Tabera avanareo Christian Tabera zanakareo anabavinareo zokonareo zandrinareo azariny izy fa alotsika ifagnatony ifanakalo hevitry de mifandresy lahatra hoe zao gny itondrasika an'ity firenentsika ty satria sika tanora ho avin'ny firenegny elana tsiny aminao filohan'ny republika tsy mandry nirina raha joel anao gne kritikegny eto natoeriny tsy zay fa ny fomba ny gouvernenao any Madagasikara ity zany modena gouvernance misy le fomba fitantanana zany zay mandeha amy tsizy zay mandeha amy tsiloniny izay gny toeriny satria zay gny atao hoe politika gne politika tsy atao hoe tsy mitovy hevitry tsika sianao de anao mihitsy le tsy tiako maizina tsy zay fa fotikevitra no ampedina mba ialana le zara t-shirt amy 2023 raha 2023 le fividianana mba ialana le zara vary mora sy le zara vary tsinjo am'izay fa tena hoe ny olona itondraeo zany de lany ara-potikevitra izy fa sy lany ara-potibola ka andeha irambourse 3 fois 4 fois le vola zay nylaniny ho asika vahoaka malagasy aza varina n'le manjelanjela tsika ampy zay mba mijoroa am'izay managna azy ndamosy amitsika vahoaka malagasy ka mialatsiny miala fondro raha misy hoa mitafitoina am'izay fa ny fihavanana zavatra tsara dia tsika raiky eto foana satria nosy dia mamerigny fisaoragna aminao zokobe mba nanasanay teto mialatsigny am'le ton na le feo somary miakatrakatra tsy tapaka lalandra akory fa au contraire nareo mpitondra no tapaka lalandra mijerena agny ka dia makasitraka ny lafin'ny teknika ihany koa namaragna ny fandaragna teo eny ary de miaraka sitraka anao Christian Tabera ampatsahiviniana mpikambana sy mpitarika univony antokokitana sy ny CRN ary mpikambana keo univony RMDM sy ny Gasleo ny vahiny tato anatin'ity fandarantsika ity de makasitraka atsika rehetra ihany koa nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany de mametraka ny veloma mahafinaritra indray tompoko lahy sy tompoko vavy